Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Misy ny filazana amin'ny loko mena noho ny haavonalin-drano aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy morontsiraky ny Toamasina iny koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina hitandrina manoloana izay. Ny eto Madagasikara kosa indray mitohy hatrany ny alizay ato anatin'ny 3 andro, izany hoe mbola mitohy izany ny manara eto ampovoantany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara aty izany. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina, mandrahona ny andro ny morontsiraka atsinanana izay mety ho arahana orana aty amin'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo any. Manerika kosa Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra aty, torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania. Mandrahona ny andro any aty ampovoantany, izany hoe Analamanga, Itasy, Vakinankaratra ho an'ny rahampitso maraina, maina moa izany ny faritra sisa. Ny ampitso tolakandro kosa indray, misy ny orana any Sava sy Analanjirofo, mandrahona aty Atsinanana, mety arahana herika any Alaotra Mangoro, ny ambiny moa izany maina amin'ny ankapobeny. Ny andro amin'ny aty ampovoantany kosa indray, misy ny rahona mitsitokotoko raha ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra, Amoron'i Mania ary Vakinankaratra, torak'izay ihany koa Analamanga. Ny maripana antsika ho an'ny rahampitso fa midina be ny maripana indrindra ho an'ny ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoantany tafidina hatrany amin'ny 15 raha ny any Vakinankaratra any izany, torak'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny Nosy iny no mafana indrindra, avaratra andrefana hatrany izany no mafana mahatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius. Izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androandroany ity, manasa anao hatrany hanaraka izany, veloma tompoko.